Ampitiavana ny tompon-klasy tompon-kavin'ny tsidihana ny tompon-kantranonao amin'ity hariva ny alatsinainy ity. Manasanao araka izany izay eto amin'ny fahita lavitra madive anaraka hatramin'ny farany vaoantsika amin'ity androany ity. Tontolon'ny sosialy avy hatrany dia hidirantsika ary hanokafantsika ny vaovaoantsika amin'izao hariva izao. Nanohy ny hetsika fitakiana ho famoahana ny mpihiriza ny mpianatra teny Ambopo androany. Niafara tamin'ny fanaparitahana azy ireo tamin'ny alalan'ny grenady mandatsa hatranomaso moa izany. Dia ho arahantsika ary ny andindiny miaraka amin'ny Ravaka Andriamanala sy Mamy Rasoanay fo. Nirefotra ny grenade lacrymogène tany Ambopo androany nandritra ny hetsika fitakiana ny famoahana ny mpirijy. Vao maraina dia nisy ny diabe nataony ireo mpianatra nainga teny amin'ny trano finenam-pianatra CTU Akatso 2 nandalo teny Ambolokandrana ary ny farana teny Ambohipo. Misy moa ny taratasy misy soratra hoe Je suis Pirijy nentin'ireo mpianatra tsirairay izay natao indrindra nanehoana firaisankina amin'ny namanaizy ireo izay mbola any amin'nyfonjany tsefa amin'izao. Lava ny mpianatra raisin'izy ireo tetika adina ampiasaina nentina nampidirana namanaizy ireo any am-ponja fotsiny ihany ny vesitry nampiangana ny mpirijy. Kinay a fitakiana tsotra fitakiana madio dia mangataka izay ny amoahana ny mpirijy. Mangataka izay ny amoahanan'ny mpirijy. Izay ny tena fitakinay fa ny mpianatra kely manao fitakiana ohatra ireny ve mpianatra mitaky ny zony, mitaky ny resaka delestage, mitaky ny resaka fiakarana borsa zato isanjato. Izay ve dia atao hoe mpanonga mpanjakana? Ataoko fa tsy rahary kosa angamba zavatra ohatra izany misy amin'ity tansy firenena misy antsika ity. Namarina aloha be dia be mihitsy ny accusation natao fa zavatra rehetrarehetra ireny na dia zavatra foronina daholo. Fa maninona moa averiko any aminareo ilay fanontaniana, fa maninona moa tamin'ny voalohany a rongony ny samborana azy, fa maninona izy rehefa tatỳ aoriana nivadika resaka hoe resaka lehibe ny jiolahy dia nivadika ndray tatỳ aoriana hoe resaka fanongana mpanjakana ny alalan'ny mesazy. Tsika manko tsy afaka mahita an'izany mesazy zany, dia izay no voizina foana hoe izay foana zany tenena hoe misy mesazy porofo manambara fa mpanonga mpanjakana marina Pirijy. Fa ny zavatra azoko tenenina aminareo, mpianatra kely ohatra nazy iny a tsy ahavita nonga mpanjakana mihitsy. Inona moa fitaovam-piadina anana? Izy angaha manana inona? Tsy manana nininona Pirijy. Fa inona moa ny afahanareo teny fa hoe mpanonga mpanjakana i Pirijy? Ataoko fa tsy marina daholo zavatra rehetra zany fa zavatra entina hiakizena anazy fotsiny zany resaka izany. Fiara tsy mataho-dalana ny imoraky misa dimo no famezivezy tety Ambopo androany maraina izay niezaka nanala ireo mpianatra tsy anapaka ny fifamoivozana dity. Etsy an-daniny kiasa noho ny hetsika ireo mpianatra mandra-pivoaka ny mpitarika azy ireo.